Hiakatra fitsarana rampitso I Mahavitara Silvestre sy ny bavam-bahoaka voafidy tao fangendrano tamin'ny fifidianana natao tamin'ny volana May lasa teo. Niarany rehetra nahita fa nataon'ny fitondram-panjakana tarin'ny filoha Andrajoelina ny fomba rehetra hamotehana an'ity Mahavitara Silvestre ity. Toy ny hoe nosamborina avy hatrany izy taoriana naterana ny tontataratasy firotsakofidiana ho sy ny bavam-bahoaka tamin'ny 9 aprily lasa teo. Nadoboka mponja avy hatrany ary nafainganina ny fitompitsarana azy mba hahafahana manasazy azy mialohany ivoahan'ny vokam-pifidianana ofisialy. Navoaka ny fitsarana moa ny sazy miatra aminy tamin'ny 9 jona 2024 lasa teo. Ny sazy dia izao: migadra 5 taona an-trano maizina, 5 taona tsy mahazo manao asa-panjakana, 3 taona tsy mahazo manao politika. Ary ny tena zava-doza dia mandoa onitra 122 miliara ariary. Nieritreritra ny fitondram-panjakana fa nahomby ny famotehana ny Mahavitara Silvestre tsy afaka ny hosoan'ny bavam-bahoaka intsony izy. Akory nefa niaterana tamin'ny vokam-pifidianana nivoaka tamin'ny volana jona lasa teo fa mbola Mahavitara Silvestre ihany no lanim-bahoaka sy voafidim-bahoaka tao vangain-drano. Raha te hanaraka akaiky ity raharahan'ny Mahavitara Silvestre ity isika dia tsy maintsy miverina any amin'ny volana avrila 2024 satria tany no nanomboka ity tranga fisamborana ny Mahavitara Silvestre ity ka ny afaran'ny fampidirana mponja azy. Toy izao no niantomboan'ity tranga afera politika ity. Tamin'ny 9 aprily lasa teo no samborin'ny mpitandro filaminana I Mahavitara Silvestre taoriana nanaterana ny antontantaratasy firotsakofidiana ho solo bavam-bahoaka. Ary teto ihany koa no nanomboka ny disadisa teo amin'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka ny vangain-drano satria tsy nisy taratasy fisamborana fa tonga dia nilatsaka avy hatrany ny baiko fisamborana ny zanaky ny distrika ny vangain-drano. Tsy vitan'izay ihany fa nahiditra mponja avy hatrany. Andro maromaro taorian'ny nampidirana mponja ny Mahavitara Silvestre voafantatra ny antony nisamborany fitondram-panjakana azy. Ny antony dia izao: no ampangaina ho nanodikodina ny volam-panjakana tamin'ny andron'ny COVID I Mahavitara Silvestre. Efa taona teoriana vao no ampangain'ny fitondrana ho nanodikodina volam-bahoaka I Mahavitara Silvestre ka tamin'ny fitompifidianana sombam-bahoaka no nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana ny sambotra azy. Arak'izany, tezitra sorena tamin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka ny vangain-drano satria hita mibaribary fa kajikajy politika maloto aminganana ny Mahavitara Silvestre no nataon'izy ireo. Ho an'ny distrikan'ny vangain-drano sy ireo manodidina azy manokana dia izao: fiantsiana ady amin'ny foko antaisaka izao zavatra ataon'ny fitondram-panjakana izao, ka izay nahatonga azy ireo nanao fanambarana fitakiana tsy ankijanona amin'ny fitakiana ny amoahana ny Mahavitara Silvestre. Toy izao ny fanambarana voalohany nataon'izy ireo tamin'ny volana aprily 2024 lasa teo: rehefa namezaka ny antontantaratasy filatsakofidiana ho solombavam-bahoaka amin'ny anaran'ny tenany manokana indépendant teto vangain-drano Andriamatoa, Mahavitara Silvestre asoina hoe tara, dia gaga izay fa nisy nididy fampisamborana azy avy any Antananarivo, ary dia noentina io zanaka io ary sy fantatray vahoaka eto vangain-drano na maty na velona na anam-pigadrana izy hatramin'izao. Koa noho izany dia miangavy ianareo mpitondra fanjakana mahefa any Antananarivo zahay ray aman-dreny rehetra manerana ny kaomina raika amin'ny 30 mandrafitra ny distrikan'ny vangain-drano ny amoahana azy tsy misy atakany. Taorian'iny fanambarana iny dia nirosa hatrany ny fitondram-panjakana amin'ny famaizana ny Mahavitara Silvestre, ary tamin'ny 9 jona lasa teo no navoakan'izy ireo ny sazy miatra amin'ny Mahavitara Silvestre. Efa notarisantsika teo aloha ny sazy niatra taminy, toy ny hoe sazy miatra 5 taona ao amponja, 5 taona tsy mahazo manao asa-panjakana, 3 taona tsy mahazo manao politika, ary mandoa onitra 122 miliara ariary. Nitoy hatrany ny fitakina nataon'ny foko antaisaka fa indrindra izy ireo amin'ny distrikan'ny vangain-drano taoriany iny nanaovana ny fanambarana iny. Ho antsika izay nanaraka akaiky ny toedram-pirenena dia mahalala tsara fa tamin'ny 5 jona no nanao fanambarana izy ireo fa tezitra ary tsy faly amin'ny fitondram-panjakana no ny fangejana izay ataon'izy ireo any vahoaka ny vangain-drano. Tezitra ihany koa izy ireo no ny faneriterena fampidirana mponja any Mahavitara Silvestre izay zanaky ny distrikan'ny vangain-drano
ataony fitondram-panjakana. Kananapa-kevitra izy ireo ny tsy ankalaza ary tsy andrainjara amin'ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena 26 Jona tamin'ny 24 sy arivo lasa teo. Satria tamiariary fa mbola voagedja, mbola voazanaka amin'ny endriny hafa isika izao, indrindra fa ny vahoaka ny vangain-drano. Ka izay natonga azy ireo ny rahina tsy nankalaza ny fetin'ny fahaleovantena. Toy izao ny fanambarana ofisialy izay nataon'izy ireo tamin'ny 25 Jona lasa teo ary nasehon'izy ireo tamin'ny fo feno fahatezerana ity fanambarana ity. Angatahanay sy misy atakandro ny amoahana ny zanakay mahavita raha silvestra. Faharoy, sy ekenay ny chen'ny depute sy nolaniny mitondra eto vangain-drano. Fahatelo, eto izahay dia manambara fa sy andray anjara amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena 26 Jona omaray ary manentana asika zanaka tesaka rehetra sy akanavaka manerana ny nosy mba sy andray anjara amin'io fety io ihany koa. Fahaefatra, mangaika asika zanaka tesaka ato anatin'ny distrika ny vangain-drano raika amin'ny 30 kômina mba ho tonga anatrika ny voitsoky ifikirano sy vonomby ery Menagnara omaray 26 Jona 24 sy roa arivo maraindray mba hamerenana ny asin'ny tansika sy mahafoko atesaka asika. Tonga tokoa ny fetin'ny fahaleovantena ny 26 Jona. Tsy nankalaza tokoa ny vahoaka ny antaisaka tao vangain-drano. Fa inona kosa nataon'izy ireo? Nanao fombafomba, nanao fomban-drazana fanadiovana ny otafady izay nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny foko misy azy ireo. Vohitroky no anaran'ny fombafomba izay nataon'ny ireto vahoaka ny vangain-drano ireto. Toy n'izao hitantsika amin'izao sary izao ny aktivite nataon'izy ireo tamin'ny 26 Jona lasa teo. Niakatra kosa ny maripahana ny fitakina ny famoahana ny mavitara silvestra taorin namoahany HEC ny vokam-pifidianana ofisialy fa hoe lany voafidim-bahoaka hosolo mbavim-bahoaka ny vangain-drano i mavitara silvestra na dia mbola amponja aza izy tamin'ny fotoanany nanaovana ny fanambarana ofisialy ary mbola amponja izy amin'ny fotoana iresantsika izao. Naro de naro ary niverimberina ny fitakina nataon'ny mponin'ny vangain-drano ny amin'ny amoahana ny mavitara silvestra fa nihetsika fitakina nataon'izy ireo tamin'ny 5 Jolay lasa teo no voizintsika eto satria niafara amin'ny daroka lakrimogena ity hetsika nataony vahoaka ny vangain-drano ity.
Araka ny tatsika misary io dia nalainy mpitandro filaminana ankiry ny banderole izay mitaky ny amoahana ny Mahavitara Silvestre avy eo amponja. Fanampin'izay, olona dimy be zao no nisamboriny mpitandro filaminana nandritra ny hetsika nataon'izy ireo tamin'ny 5 Jolay lasa teo. Taorin'ny hetsika iny nanao fanambarana ary niresaka tampona gazety ny filohan'ny BAM Rasambozafy Cyril. Hoy izy hoe maro de maro ny fihetsika fitondram-panjakana izay milalao tanteraka ny saim-bahoaka ao Vangaindrano. Ka noho izay zavatra izay dia zao, tsy anaiky ho lalovina amin'izay mety ho endrika politika maloto ny vahoaka ny Vangaindrano na oviana na oviana. Hitampoko hitam-pirenena fa tena kajikajy politika maloto no antony izao famonjana ny Mahavitara Silvestre zao. Ohatra azo tsampain-tanana dia zao, tamin'ny fotoana nisamborana ny Mahavitara Silvestre tonga dia naroso avy hatrany ny fotoam-pitsarana azy mba hahafahana manome sazy farak'izay mafy any depute Mahavitara Silvestre. Ankehitriny nefa mifanohitra amin'izay tanteraka, rehefa hitan'izy ireo fa lany soamantsara hosolombavam-bahoaka ny Vangaindrano i Mahavitara Silvestre, niezahan'izy ireo na hemotra foana ny fotoam-pitsarana azy fandrony eny amin'ny fitsarana mahefa. Hita miariary fa nokendrena ho aoriany fivoriana ara-potoana izay iarana misolombavam-bahoaka rehetra voafidy tamin'nyity taona 2024 arivo ity ny fotoam-pitsarana ny depute Mahavitara Silvestre. Ka izay zavatra izay tsy azo ekena hoy ny filohan'ny BAM Rasambozafy Cyril. Koa manamafy any fanjakana mahefa ny hanajany ny safidim-bahoaka ary amoahana tsy misy atakalo ny any Mahavitara Silvestre zay depute ny Vangaindrano ary ny safidinina dia efa nigadrana zay. Noho ireo anton'ireo dia lahatra ny vahoaka ny Vangaindrano androany a niala tao amin'ny Shell hatraty amin'ny fony menagnara zay nanaovana velorano fa tsy famadika ny atesaka. Tanteraka izany androany dia rahantsika mahita ny sary, rahantsika mahita ny amaron'olona. Koa antso no atao amin'ny rehetra izay manohana ny tontolona ity mitsangana satria ny an'ny vahoaka ny Vangaindrano dia tara fa ny an'ny Vondrozo manana ihany koa madame Pauline, ny an'ny Osy manana ihany koa Ranaritra toy fahita. Maro ny manana problema sahala amin'izao saia mitsangana ry malagasy fa zao ny fotoana. Sotra betsaka. Nampiseho hatrany ny vahoaka ny Vangaindrano mitaky ny hanajana ny safidim-bahoaka, mitaky ny hanajana ny safidy ny vahoaka ny Vangaindrano. Tsy mila olona izay tsy nofidin'izy ireo ny vahoaka ny Vangaindrano fa mitaky ny amoahana ny Mahavitara Silvestre tsy misy atakandro. Ary izay zavatra izay no fototry ny fitakiana izay ataon'izy ireo izay niafara tamin'ny daroka lakrimogène. Naneho ny heviny manokana i professeur Ralison Roger, tokony hajanona hoy izy ny resaka fahamaizana politika. Ny zavatra tsikaritra mantsy hoy izy raha tena nisy tokoa ny fanodikodinana vola nandritra ny fitantanam-bola nandritra ny COVID-19 dia efa natao sahady izany fanadiadiana izany ary efa nampiarina sahady ny lalàna manafay an'i Mahavitara Silvestre. Fa nahoana no efa taona teoriana amin'ny fotoana ny fifidianana no navohitra izany rehetra izany? Midika izany fa kajikajy politika maloto entina nafaizana ny Mahavitara Silvestre mba hilavolefina hiaradia amin'ny volomboasary. Ka iny izy iny a lalina be izy iny satria
fatarsika tsara fa fataro tsara ny tovolahy iny va mahainy sazy iny ary matoizina zay ny banky mondiala dia fantatra zany hoe mahoy satria efa nanao fianarana ambonimbony mihitsy izy ka magagana izy io satria maninona ny aty amin'ny efatra sy efatra amby roapolo sy roa arivo a voakitiera le raharaha ary mandritra amin'la fotoana indrindra andehanany fifidianana osolombavam-bahoaka nisy ary aloha feo mandefa hoe tatereny izy a matsy vola ny kandida ny fitondram-panjakana dia tsy nanaiky an'izay ngamy izy dia zay koa anisan'ny namelezana anazy a ka na izanona tsy zany aza nefa tokony esoro ialana eto amin'ny firenentsika mihitsy ny fanenjehan'olona toy izao rehefa tokony enjehana izy a dia tany amin'ny roapolo sy roa arivo na raiky amin'ny roapolo sy roa arivo izy dia efa nenjehana fa tsy rehefa ti amin'ny hoe hitanao izy fa hoe tsy manaraka ny hevitrao na hitanao izy fa hoe ho lasa lavitra le olona dia ka tsy miaraka amin'ny fikambanana misy anao dia enjehana tsy mety ko isa angambo zany fa aloha aloha olona anana safidiny malalaka mba ahafahana tsara zany a ampandroso ny faty. Eto ampamaranina dia zao araka ny fanolazaintsika teo dia hiakatra fitsarana rampitso amin'ny valo ora sasany maraina i Mahavitara Silvestre izay nadoboka mponja nanomboka tamin'ny volana aprily efatra amby roapolo sy roa arivo lasa teo. Takeny vahoaka ny vangian-drano ny amoahana azy tsy misy atakandro ary takeny izy ireo ny anomezana fahafahana vonjimaika any solombavam-bahoaka izay voafidy tamin'ny distrika misy azy ireo. Arak'izany ho arantsika miandalana eo ny mety ho toy ny tiraray ity rampitso ary izay ihany koa mamarana ny videontsika androany aza adino misabone sy manisy izay amany videontsika amin'ny manaraka indray.